Eny ary, miarahaba antsika rehetra indray manaraka ny page Gitara Mamy amin'ity androany ity dia hiaraka hianatra an'ity hira ity tsika hoe ity tamiao mety amin'ny débutant, mety amin'ny niveau rehetrarehetra ilay izy dia ny accord ao amin'ny couplet sy ny refrain avy hatrany aloha ngamba aloha no anombohantsika azy dia any amin'ny farany asiantsika intro le izy zany dia avy hatrany ary hanomboka tsika. Voalohany indrindra dia kapohantsika ilay izy. Ny quatre temps amin'ity kapohantsika ohatr'izao hoe 1 2 3 4 5 6, zay ny kapohantsika ny quatre temps. Ohatra hoe manao do zany tsika, ohatra hoe 1 2 3 4, quatre temps le izy hoe 1 2 3 4, fa ny kapoka atao amin'ilay izy anankenina hoe 1 2 3 4 5 6, hoe dum ts ta ts pa pa dum pa, ohatr'izay zany. Dia avy hatrany ary tsika dia hanandrana hanao an'ny ny couplet ao anatiny zany. De ohatr'izao ilay izy manao do tsika quatre temps hoe 1 2 3 4 5 6, de avy eo manao fa 1 2 3 4 5 6, de avy eo manao sol 1 2 3 4 5 6, de avy eo manao do 1 2 3 4 5 6. Vita zay dia manao do indray tsika eo ambany zany manao do 1 2 3 4 5 6, de avy eo manao fa 1 2 3 4 5 6, sol 1 2 3 4 5 6, de avy eo do 1 2 3 4 5 6. Zay ny couplet. De amin'ny refrain indray misy deux temps be dia be ao amin'ny refrain, de mila mitandrina tsara zany rehefa manao anazy. Voalohany manao do tsika deux temps, le do zany tendrena indroa fotsiny ato amin'ny main droite ato hoe 1 2, de manao mi mineur tsika, le mi mineur atao hoe 3 4 5 6 ao hoe ohatr'izay zany. Vita zay de manao fa, le fa indray 1 2 ohatr'izay fotsiny, de mamaly ré mineur hoe 1 2, de ré mineur 3 4 5 6. Vita zay dia manao sol tsika, ny sol indray de ohatr'izao hoe 1 2, de sol septième miala le akikely de ny index eto amin'ny premier case première corde, zany hoe sol 1 2 3 4 5 6, de avy eo manao mi mineur ohatr'izay ao na afaka manao ohatr'izao ihany koa tsika hoe manao sol de au lieu de hanao sol septième de tonga de la hoe fa azafady, tonga de fa zany zany hoe sol zany sol, de au lieu de sol septième tonga de fa, zany hoe le sol septième afaka soloinao fa zany, de avy eo mi mineur ihany de avy eo sol, de eo ambany indray do mi mineur, de manao fa, ré mineur, sol, de sol septième, de do. Le sol septième eto tsy soloina fa intsony fa le teo ambony ihany nety. Ohatr'izay ny couplet sy ny refrain zany. De rehefa mianatra anazy ianao tsy voatery hianatra an'ity intro ty fa ho ampianariko zao le intro le tsotsotra kely nataoko teo dia afaka tsy ataonao, tsy asianao an'ity, fa raha tianao moa de afaka asianao an'ity. Ohatr'izao ilay izy hoe ahoana ary fanaovana zay. Manao do ianao de asianao an'ity rambony kely ity, do zao ohatr'izao de zao koa mbola do ihany, na ampianao an'ity de mbola do ihany satria ireto mitovy reto ao de ataonao ohatr'izao zany hoe miaraka reto zany pincenao miaraka ny 5 3 2 1 ao hoe miaraka iny de avy eo averina miaraka indray mandeha fa tsy asianao basse intsony, de avy eo esorinao ity de ohatr'izao zany, zany hoe de avy eo miaraka indray deuxième sy ny troisième corde hoe ity zany ohatrany hoe manao hammer-on ianao, ny. Premier case troisième zany miaraka fa deuxième corde io a, miaraka ohatr'izao. Ty ohatrany hoe manao mi mineur a, de ty tavela ato ny basse zany sixième corde, zany hoe de avy eo fa hoe ahoana ary fanaovana an'izay? Ty aloha tendrena voaloha, de avy eo eto a, de avy eo ato premier case deuxième corde, de mitontona eto amin'ny troisième case deuxième corde hoe averiko a. Ahoana ary fanaovana an'izay? De avy eo midina ambany, midina ambany, de manao hammer-on, de miverina mitendry an'ity troisième case deuxième corde ity ihany, de avy eo a premier case deuxième corde, de avy eo miaraka ny ty sy ty ao, zany hoe de avy eo a vita zay, de manao an'ito indray hoe tak tak, hoe trois un, de avy eo manao sol, manao sol sixième, zany hoe sol aloha miaraka reto, jereo tsara, sixième sy troisième de deuxième, de avy eo eto deuxième case troisième corde, de miala avy eo corde vide amin'ny troisième, zany hoe de avy eo a mitendry ny troisième case deuxième corde dia do, zany hoe ohatr'izao zany. Ohatr'izay zany fandehan'le izy a, de ndao ary ataontsika amin'ny voalohany a ka hatramin'ny farany. Nandao anao ela raiko, zaho tiako tiao, naniry ankina tratranao, zaho tiako tiao. Ty tamiao raiko malala, raiso ny tanako. Ty tamiao raiko malala, raiso ny tanako. Zay indray ary ny lesona azoko nozaraina teto a. Misy amintsika mety hoe maniry a te hianatra gitara ato amin'ny Gitara Mamy a, dia misy ny cours en ligne, misy ihany koa ny fividianana vidéo a, de zay mety aminao no ataonao. Afaka mandefa MP ianao, fa raha Facebook Lite ny ampiasainao a, dia mety misy fotoana tsy mandeha ny MP anao a, fa ny tsara tonga de le Facebook ngeza na Messenger no ampiasaina, na ihany koa metimety kokoa afaka tonga de miantso ianao. Dia zay mahakasika an'iny a, dia samia manao partage a, de misaotra betsaka tompoko.